Ampifaliana lehibe ry havamalala no iarabako antsika hatrany mpanaraka izao vavaka sy fampahirezana izao a, ary ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo no tononko amintsika rehetra hatrany. Alohan'ny andraisantsika ny tenin'Andriamanitra dia manasanao a hivavaka hiaraka amiko. Eny, mankasitraka anao tokoa izay ray masina tsara indrindra ny amin'izao fotoana nomenao anay izao noho ny fahasoavanao sy noho famindraponao ka hafahanay mifampahereto indray amin'ny alalan'ny teninao, satria ny teninao no mampahery anay, satria ny teninao dia aina ho an'ny mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofony rehetra. Ka dia ny teninao tokoa ny Andriamanitra mba hilatsaka tomponay a, ary koa Andriamanitra mba iraiky tapisaka tanteraka ato anaty ofonay mba tsy ho mpanadino izay fa ho mpakato ny teninao mba hiainanay ary mba hivelomanay izany teninao izany. Ka dia ny teninao any Andriamanitra mba tanteraka izay hampaniranao azy amin'ity andro an'ity, ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany. Amen, amen. Ny tenin'Andriamanitra ry havamalala izay atolotra amintsika androany dia hoe: Hararaoty ny andro nomen'ny Tompo anao, Hararaoty ny andro nomen'ny Tompo anao. Aleloia. Kolosiana toko faefatra ka ny andinin'ny fahadimy no ovakintsika avy hatrany. Kolosiana toko faefatra dia ny andinin'ny fahadimy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy: mandehana amin'ny fahendrena amin'izay eo ivelany, Hararaoty ny andro azo anaovan-tsoa, Hararaoty ny andro azo anaovan-tsoa. Tohizantsika Efesiana toko fahadimy andinin'ny fahadimy ambin'ny folo sy fahaenina ambin'ny folo: koa tandremitsara izay fandehananareo mba tsy hitondranareo tena tahaka ny adala fa tahaka ny endry, ka Hararaoty ny andro azo anaovan-tsoa fa ratsy izao fiainan'izao. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany no andraisantsika fampahirezana, ary izany tenin'Andriamanitra izany no aporsihan'Andriamanitra antsika mba tsy manomboka izao a, mba tsy hoe ho lanilanintsika amin'ny zavatra tsy misy dikany intsony a, fa mba tena hoe hanararaotantsika ny andro, ny tombon'andro, ny fotoana izay nomen'Andriamanitra antsika hanaovantsika soa. Aleloia. Izany fanaovantsoa izany ry havamalala dia betsaka ny zavatra hoe afaka atao anatin'izany fanaovantsoa izany, fa indrindraindrindra hoe izay rehetrarehetra ataontsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, izay rehetrarehetra ataontsika ho voninahitr'Andriamanitra dia izany natao hoe fanaovantsoa, satria ny tanjon'Andriamanitra ny amporisihany antsika hoe Hararaoty ny andro azanaovantsoa, dia tsy le hoe an-danintsika fotoana fotsiny sy izay mety hananantsika eto amin'izao tontolo izao, fa tadidio tsara, tsarovy tsara ny tenin'i Jesosy Kristy hoe raha misy ozy izy a hoe mame na de rano mangatsika eraky ny kapoka ara, na hoe eraky ny vera ara, any madinika mino an'Andriamanitra, na hoe izay ataontsika ho an' Jesosy Kristy na ho an'Andriamanitra dia tsy very ny valim-pitiantsika, ka ny tanjon'Andriamanitra matoa Andriamanitra mampirisika atsika anararaotra ny andro izay nomena antsika anaovantsika soa, dia satria tian'Andriamanitra sasianao anankarena any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Eto amin'izao tontolo izao dia manararaotra manango karena eto amin'izao tontolo izao ihany, kanefa fantatsika fa ny arena eto amin'izao tontolo izao a dia mora simba, izay simbany ny harafesenina, ny kalalao ry arena tsy maharitra, fa fantatsika tsara fa ny arena izay efa ataoko hoe ny arenantsika any an-danitra dia arena maharitra mandrakizay, ary arena tsara, arena tsara tsy mety loa. Ka izany indrindra no tenenin'Andriamanitra, aborsihan'Andriamanitra antsika, satria tian'Andriamanitra zasianao a anankarena any amin'ny fanjakan'Andriamanitra, mba tsy ho tanapolo raha ho any an-danitra ianao, mba tsy ho tanapolo no hoentina ho any, na hoe ataoko hoe mba tsy hivantana maina fotsiny ianao izany e, fa mba hanankarena ianao any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary ny zavatra rehetrarehetra ataonao ety an-tany a no andraisanao arena, tadidio tsara fa izay rehetrarehetra ataonao matoa Jesosy Kristy miteny hoe na dia rano mangatsika eraky ny kapoka ary ozy izy dia tsy ho very ny valim-pitianareo a, nydikan'izany faran'izay kely any izany ry havamalala hoe faran'izay kely, izany hoe rano mangatsika. Iza moa aminasy anao tsy afaka nome rano mangatsika, na dia atao karaha hoe tsy mangataka amintsika ny olona, fa izany manambara fa na dia farany kely eritreretin'ny olona fa tsy misy dikana ara, dia misy ataoko hoe misy lanjany lehibe a
io anatrehan'Andriamanitra amin'izay fotoana izay dia tsy very ny valim-pitianao, tsy very ny valim-pitianao. Ary atao mpitoriteny a toko fahasivy a dia ny andiny fahafolo a vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe mpitoriteny toko fahasivy dia ny andiny fahafolo azafady a hoe izay rehetra azony tananao atao dia ataovy amin'ny herinao fa tsy misy asa na hevitra na fahalalana na fahendrena any amin'ny fiainatsy hita izay alianao. Izay rehetra azony tananao atao dia ataovy, ataovy ry havamalala, ataovy amin'ny herinao, ataovy ho an'Andriamanitra, ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa ozy izy hoe fa tsy misy asa na hevitra na fahalalana na fahendrena any amin'ny fiainatsy hita izay alianao. Izany hoe ny eto amin'izao tontolo izao, eto amin'izao fahavelomantsika izao, na amin'ny izao tombon'andro nomen'Andriamanitra antsika izao no hahafahantsika miasa manangona ny harenantsika ho any an-danitra. Aleloia! Betsaka ny fanaovan-tsoa izay afaka ataontsika. Mety eo ny sasany mieritreritra hoe izay tsy manana fotoana, izay tsy manana vola, izay tsy manana an'ity, tsy manana an'ity. Fa za tena te hilaza aminao hoe ny olombelona tsirairay avy rehetra, indrindra fa isika izay mandre izao afatra izao, matoy ianao afaka mandre ity afatra ity a, dia nomen'Andriamanitra fotoana ianao, nomen'Andriamanitra andro ianao na fanao nandre, ary noho ny fahasoavan'Andriamanitra izany dikan'izany, dia ny tsirairay avy rehetrarehetra izay mbola velonay na dia afaka manao soa daholy. Ny fanaovan-tsoa ry havamalala dia tsy voatery hoe manam-bola be ianao dia afaka manao soa, afaka manohana mantra ny kamboto, ny mpitondra tena sy ny sisa. Mety mieritreritra koa ianao hoe kizako ary ety amin'ny hôpitaly marary eto ambony fandriana tsy afaka metsika, inona ny soa afaka ataoko? Fa te hilaza aminao aho hoe rehefa manana tombon'andro ianao a dia afaka manao soa, na eo ambony fandriana ary ianao a dia afaka manao soa. Nomen'Andriamanitra vavy ianao, inona izay rehetra nananao? Manana ny rehetrarehetra ianao ry havamalala, manana tombon'andro ianao, manana tanana, manana tongotra, manana maso, manana soa, manana ny rehetrarehetra afaka anaovana soa ianao. Ary na dia tsy afaka mandeha ary ianao fa mety eo amin'ny tokantranonao, afaka manoka potona ianao anaovanao soa olona. Haleloya! Mety mieritreritra ianao za tsy afaka mivoaka fa atao an-trano ato foana zako eto ambony fandriana, na eo ambony fandriana eo ianao afaka manao soa olona. Haleloya! Ary tsy miankina hoe firy taona na firy taona. Misy mantsy ny mialatsiny amin'ny ray aman-dreny a rehefa zokojoko olona dia mieritreritra hoe amin'izao taonako izao moa inona ntsony mba afaka ataoko e. Fa za te hilaza aminao a, na firy taona ianao na firy taona ianao a, dia afaka manao soa olona, afaka manao soa ho voninahitr'Andriamanitra. Jerevo anie ry havamalala ny olona n'izao, ny olona n'izao tontolo izao hoe tena mahafoy, manao zavatra tsara, manampy. Fa maika fa isika zanak'Andriamanitra dia tokony hanararaotra mihitsy isika ny andro a, nomen'Andriamanitra antsika hanaovantsika soa. Ary ny tenako izay milaza aminao izao na mitondra izany a, dia tena mampianatra ny tenako mihitsy hanao soa, mba tena hanararaotra mihitsy aho hoe men'Andriamanitra anahy, satria tena tsapako hoe izao fotoana izao nomen'Andriamanitra anahy a hahafahako a manararaotra manangona arena, tsy arena eto amin'izao tontolo izao fa arena ho any an-danitra, arena izay hivantanako ho any an-danitra. Tahaka izany koa no haporsian'Andriamanitra anasy ianao. Raha te hanankarena ianao any an-danitra dia haporsio ny tenanao, anao soa. Raha tsy hainao hoe inona no ampiasainao, manana telefona, manana ordinateur, manana ny rehetrarehetra afaka ataoko hoe nomen'Andriamanitra anao ireo fahasoavana atao inona, tsy ho an'ny tenanao fa hanaovanao soa ho an'Andriamanitra, ho voninahitr'Andriamanitra. Manana telefona anao, misy kredi ianao, miatsoa olona, manao soa izany ry havamalala. Angatao ny fanahy masina hoe inona ny ataoko amin'ity telefona ity, agatao ny fanahy masina hoe inona no ataoko androany. Fa isan'andro san'andro tsika dia tokony hanao bilan hoe inona ny soa vitako androany, na vita nanangona rena ho any an-danitra ve za. Tadidio tsara fa tsy verina dia kela ary voasoratra any an-danitra avokoa izay rehetra ataontsika. Haleloya! Mety tsy andray valim-pitia ianao ety an-tany, fa any an-danitra any indrindrindrindra ny tanjontsika.
dia ny andraisantsika n'ilay valim-piti lehibe. Tsy mba mangetaheta ve ianao ti anankarena any an-danitra? Andriamanitra ry havamalala dia tsy manadiny na dia kely ara zavatra ataontsika ho voninahitry ny anarany. Zay rehetra soa rehetrarehetra taonao a dia voasoratra avokoa. Voasoratra efa misy boky fahatsiarovana eo anatrehan'Andriamanitra any Malakiany moa dia milaza izany. Eo anatrehan'Andriamanitra, soratan'Andriamanitra ao daholo ary amin'ny fotoana izay ionanao aminazy, amin'ny fotoana izay atongavanao andraisanao izany dia voatony eo daholo ary dia ho gaga ra ianao hoe ny zavatra izay tsy nieritreretinao akory kay voasoratra tao. Aleloia! Mahafalo ny fo izany ry havamalala, ka dia mampirisika anao hatrany a manaova soa na dia tsy mandray ininina ianao. So dia kivy ianao hoe arakaraka ny anaovako soa koa no ohatrany voamia anenjehan'olona anahy ary tena zavatra ny ainako izany. Voamia ianao manao soa, voamia ianao ohatra ny halan'ny olona, voamia ratsin'ny olona, lazain'ny olona fa ratsy indray ny ataonao, misy intérêt indray ataonao. Fa dia izay rehetra ataonao dia ataovy amin'Andriamanitra ho an'i Jesosy Kristy. Aleloia, amen. Eny Andriamanitra ray, eo misaotra betsaka anao tokoa izay ny amin'ny teny faporisihana izay homenao anay, mba hanararaotanay ny andro izay nomenao anay hanaovanay soa. Satria Andriamanitra, izay rehetra ataonay eny fa na dia rano mangatsiaka no atolotray ara Tompo ho voninahitry ny anaranao, ataonay amin'ny anaranao, homenay noho ny anaranao, dia tsy very ho valim-pitianay. Kanefa izay tsirairay avy dia nomenao fahasoavana, nomenao fotoana, nomenao andro Andriamanitra afaka hanaovanay soa. Ary nampafantarinao anay fa ny tsirairay avy rehetra mihitsy a izay rehetra nomenao tombonandro dia afaka manao soa izy, na eo ambony fandriana aza na dia marary aza, afaka manao soa. Kaoka Andriamanitra tsy hahita fialana eo anatrehanao izay, fa eo anatrehanao ny olona tsirairay avy rehetra, dia tsy afaka manana fialana Tompo fa ianao mahalala anay, mahafantatra anay, mahafantatra ny momba anay rehetra izay ampiasainay fotoana anay. Ka dia manomboka izao izay Jesosy eo dia ampianaro izay mba tena hanararaotra ny fotoana nomenao anay hanaovanay soa ho voninahitry ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Dia aporsion tsirairay avy fanahy masina renao ny andresy lahatra Tompo hanolotsaina azy amin'izay rehetra afaka ataony amin'ny anaran'i Jesosy. Amena.